Salamo faha-108. Fahatokiana an'Andriamanitra sy fanantenana ny heriny haharesy ny fahavalo. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko. Ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha marina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny firenena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra noho ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandratra any ambonin'ny lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ho ety ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Mba hahafaka ny malalanao, dia vonjeo amin'ny tananao ankavanana aho ka valio. Andriamanitra niteny tamin'ny fahamasinany hoe, Hifaly aho ka hizara an'i Sekema, ary ny lohasahan'i Sokota ho refesiko, ahy Gileada, ahy Manase, ary ary ny lohako Efraima. Tehim-panjakako Joda, tavin-dranoko fanasana Moaba. Edoma no anipazako ny kapako, noho ny amin'i Filistia ho ihobiako. Iza no hitondra ahy ho any an-tanàna mafy? Iza no hitarika ahy ho any Edoma? Tsy ianao va no efa nanary anay, Andriamanitra ô? Sady tsy mivoaka miaraka amin'ny miaramilanay, Andriamanitra ô? Vonjeo amin'ny fahavalo izahay, fa zava-poana ny famonjena ataon'ny olona. Andriamanitra no aherezantsika, fa Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika.